zavaka sy rehetra toko mendrika hoteray mandrakizay anao Jesosy toko satria mpanjaka be voninahitra anao, mpanjaka fitiavana ary mpanjaka loharano zava-tsy ho rehetra. Faly zay satria niraisinao isan'ny olonao handova sy toetra ao amin'izany fanjakanao, anjakan'ny fiadana, anjakan'ny fahasambarana zany. Dia mangataka aminao sa tompo ampaherezo zay, arovo zay mba ho tamana mandrakariva ao amin'izany fanjakanao zany fa very zay lavitra anao. Ianao nangatahanay mba heranay ihany koa ka hafanay miasa ao anatin'izany fanjakam-pahasoavana zany ary hafanay mijoro vavoloperinao. Misotranao zay ny amin'izao fitinaina zao dia ianao nangatahanay hitady fiangonana ity, hitany vaokanao rehetra atao amin'ity fiangonana ity ka ahafahany mitoetra eo aminao, ahafahany mijoro vavoloperinao. Dia mangataka aminao zay natreanao feno zao fotoana zao, mangataka aminao zay ny tenenanao may ary fombanao amina ranomasina sy mavonjy mangatana zany Jesosy. Amen. Ampifaliana riavana miara-manantsika rehetra trato zao alahady voalohany amin'ny adventu zao. Tsy alahady voalohany amin'ny adventu ihany fa fitinaina ihany koa ho antsika Velem Orléans. Io zany dia fotoan-dehibe ho antsika satria fotoana izay ankalaza antsika ny taom-baovao-piangonana. Isaorantsika Andriamanitra fa no ny fahasoavana dia sady zao taom-baovao-piangonana zao indray isika tsy ny fahatsarana sy ny fahatsarantsika fa no ny fahasoavana dia afaka namakivaky ny taonantsika ka sady zao taom-piangonana zao. Io zany dia misaotranaandriamanitra sika io zany fahasoavana zany ka ataontsika ny hira varaika fitopolo amin'ny zato andininy voalohany ihany pitsanganana, hira varaika fitopolo amin'ny zato andininy voalohany ihany pitsanganana. Ary aorin'izay dia vakitsika ny anjaran-teny androany izay hitantsika ao Matio toko varaika ambiroapolo, Matio toko varaika ambiroapolo andininy voalohany ary fitsahatra eo amin'ny andininy fahasivy. Matio toko varaika ambiroapolo andininy voalohany hatramin'ny fahasivy. Fa milohany mankimy zany dia ipitsanganana no anaovantsika ny hira varaika fitopolo amin'ny zato andininy voalohany ihany.
misy raharaha analany toko azy ary dia avelany hoentina miaraka amin'izay izy. Izany dia tonga mba hatateraka izay nampilazaina ny mpaminany hoe lazao amintsina zanakavavy, indro mpanjakanao avo anao. Malemy fanahy sady mitaingina boriky dia zanaky ny boriky miasa. Ary dia nanety mpianatra ka nanao arak'izay nandidiny Jesosy azy dia netiny boriky sy ny zanany ary natao ireo ary natao teo amboniny lambany ary Jesosy dia mitaingina azy. Ary ny ankabeazan'ny vahoaka dia namelatra ny lambany teny an-dalana ary ny sasany ny lambakaranjakazo dia nahany teny an-dalana koa zany. Ary ny vahoaka izay nialoha azy tsy izay naraka dia niantso hoe hosana ho zanak'i Davida, isaorina ane izay avy amin'ny anaran'i Jehovah, hosana any amin'ny avo indrindra. Amen. Ray masina manamasinana ny amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fimonina malala amin'ireo mandrakariva ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Mangataka ny ankizy rehetra mbola hitsangana. Mangataka ny ankizy rehetra mbola hitsangana. Misy fanontaniana vitsivitsy izay apetraka aminareo rakizy tsoriketo hoe nareo ve mba manaraka tsara na mahafantatra ihany koa ny tantarany firenentsika. Iza no filoham-pirenena malagasy voalohany? Qui est le premier président malagasy? Iza? Tsy hay? Mafimafy? Sarkozy? Izy? Tsy fantatra? Tsy ranana? Ya, izy mahay kay. Izy ndray taory ela be mihitsy izy teo fitondrana. Izy tsy manoro milo bebe. Izy taory tsy ranana. Mbola nirotsaka le taory izy ratsiraka. Ya, izy ndray taory ratsiraka. Zafy, izy ndray taory zafy. Izy asa ratsoela. Ravalo manana. Taorin ravalo manana, ratsoela, le taorin ratsoela izy dia faran'izao. Ery, ratsonaro mampianana. Tena maramoraka izy toy izao. Nisy filohan'ny fandimbidimboka eo amin'ny firenentsika. Saingy tsy naharitra izy be. Fa nandalo ihany. Ary zany ihany fa isaka ny tongony anankiray dia misy fahafapo eo vahoaka. Io ny vahoaka isory ihany io, izay natonga azy tsy naharitra teo. Fa amin'ny tia dia ambarany soratra masina amintsika fa misy mpanjaka izay maharitra mandrak'izay ny fanjakana. Dia tsy iza fa Jesosy zany. Iza ny mpanjaka maharitra mandrak'izay ny fanjakana? Jesosy maharitra mandrak'izay. Ary tsy hoe maharitra mandrak'izay ihany fa miadana ny vahoaka satria fanjakana anjakany fiadanana, fanjakana anjakany fitiavana, fanjakana anjakany fiainana satria sady maharitra mandrak'izay tsika faly fankatiany vahoaka ao anatiny. Izy nara mpanjaka teo? Izy nara le mpanjaka maharitra mandrak'izay? Jesosy. Ny tenin'Andriamanitra izay vaovao mahafalo antsika amin'ny teny angizy dimy nareo tsinjery dia manao hoe lazao amin'ny ziona zanakavavy indro ny mpanjakanao avo anao. Katahaka ianareo mierina azy, lazao amin'ny ziona zanakavavy indro ny mpanjakanao avo anao. Zay Jesosy ny mpanjaka antsika rakizy, mpanjaka malemy fanahy, mpanjaka be fitiavana ary mpanjaka loharanony zava-tsorehetra. Io izany dia aoka ianareo hiankina mandrakariva amin'ny Jesosy ilay mpanjaka be fitiavana. Afaka mipetraka ianareo. Lazao amin'ny ziona zanakavavy indro mpanjakanao avo anao. Izany ny vaovao mahafaly izay araisin'ireo jiosy tamin'ny fotoana izay nitsinan'izy ireo any Jesosy tamin'ny Jesosy niakatra tao Jerosalema. Izany vaovao mahafaly izany ihany koa no vaovao mahafaly ho ahy amin'ity maraina ity, vaovao mahafaly ho anao amin'ity maraina ity. Hoy ny teny,
zao amizio zanakavavy indro mpanjakanao avo anao vaovao mahafaly izay maneho fa Andriamanitra tsy mivadibadika Andriamanitra tsy mivadibadika izy satria raha dimanjato taona mahery talohan'izao niakaran'i Jesosy ao Jerosalema zao no nanambarana fa hanome mpanjaka ho atsika izy tsy ho antsika ihany dia indro fantaterahan'Andriamanitra zany tokony meny zany. Andriamanitra tsy mivadibadika izy fa Andriamanitra mahatoky ka na dia eo aza ny faratsintsika olombelona na dia teo aza ny vadibadian'i Israely na dia teo ihany teo aza ny fatoky ny olona izany teny fikesana izany dia nateraka somatsara izany teny fikesana izany ka dia ambara tamin'i Jerosalema fa izay ary ambara amintsika ihany koa amin'ny teny io hoe indro mpanjakanao avo anao teny izay maneho fa tiantsika Andriamanitra tiantsika Andriamanitra ka dia manetsika mpanjaka malemy fanahy izy tsy mpanjaka manjakazaka tsy mpanjaka tsy azo atonona fa mpanjaka malemy fanahy mpanjaka be fitiava mpanjaka azo ny olona rehetra atonona jereo tsy mba miamika amin'ny eny ambony soavaly izy fa eo ambony biriky izy io mandeha ka azo ny olona raisina azo ny olona efa mpiresahana indro mpanjakanao avo anao. Any Madagasikara moa amin'izao fotoana izao dia fotoana propaganda iny natao kandida rehetra na tamin'ny premier tour na amin'ny deuxième tour ity izy mihitsy manatona ny olona ka mandray tanana ny vahoaka rehetra fa rehefa voavidy eo izy sarotsarotra vao mahita azy fa ity mpanjaka ity kosa dia izy manatona ny olona manendry tena manatona ny vahoaka zao amizio zanakavavy indro mpanjakanao avo anao fantany napetraka dia ny hoe inona moa ny antondian'ity mpanjaka ity ny antondiany voalohany indrindra tompo dia ny hanafaka antsika amin'ny ota sy ny fahafatesana hanafaka antsika amin'ny ota sy ny fahafatesana ny jios dia ny andrano raha-mpanjaka izay hanafaka azy ireo amin'ny zikony romana zany hoe fanafahana ara-politika izany no nanandray jios fa asehon'i Jesosy fa fanafahana mihoatra lavitra ny izany fanafahana izay eto satria ny hanafaka antsika mihoata izay miteraka faharatsiana rehetra mahatonga fahoriana eto amin'ny fiarahamonina misy atsika satria fantatsika tsara fa fotsiny fahoriana ao amin'ny tokantrano maro samihafa mihoatana fotsiny fahoriana eo amin'ny fiarahamonina misy atsika mihoatana tsika tsara fa ny fahotana ny mahatonga ny faharatsiana ny alatra vonono fanasiana ratsy ny namana sy maro samihafa zay tsy votanisa ety sy ny fahasamihafany volonkoditra sy ny fahasamihafany toekarena hoe ambony kokoa na manakola kokoa rano raha oharina amin'ny rano sy ny fahasamihafany fiaviana sy ny fahasamihafany kolontsaina tsy izany fotsiny ny olana eo fiarahamonina fa ny ota izay manjaka ao amin'ny tsirailavy ny vaovao mahafaly antsika dia izao Jesosy ilay mpanjaka mahery dia tonga hanafaka antsika amin'izany ketsan'ota zany ary io nambara tamin'ny filazantsara izay soratan'ny Luka nivakiana tamintsika teo ka nilazany Jesosy hoe ny fanahy Jehovah mataoniko satria nanositra itony teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy naniraka itony fandefasana amin'ny fatotra izy sy fampaharatana amin'ny jamba hanafaka izay natao tsy mpanjaka nameloka antsika amin'ny fahotantsika hoe izao sy ho avy inteny efa nataonao no izany tsy mendrika ianao tsy izany natongavan'ity mpanjaka ity fa mpanjaka hamela heloka atsika mpanjaka hanafaka antsika amin'izay rehetra mangitsy atsika ka mahatonga atsika ho tafasaraka amin'Andriamanitra mahatonga atsika ihany koa tafasaraka amin'ny manodolina atsika indro mpanjakanao avo anao ity mpanjaka tery avo dia avo an'olona rehetra saingy tsy avo an'olona rehetra ihany izy fa ho avo antirana ihany koa anisan'izany atao ka hoenten'Andriamanitra amin'ny maraina aty indro mpanjakanao avo anao ny anjaranao mandray azy azy amin'ny mpitiava mandray azy amin'ny patokiny ka tsy kendry zava-tsoa an-tany ihany tahaka nataon'i Jesosy fa izay satria natonga azo nandetetan'i Jesosy ho mpanjaka dia satria Jesosy namin'ny azy ireo movoka vokany 5,000 vokany 7,000 tsy izany natongavany Jesosy
vita mpanjakany tany zany tsika tsara fa misy kirina zay mandroso ao fotoana zao vitsy dia vitsy ny vahoaka zay tsy mihinan-kanina eo misy azy fa Jesosy fahavelomana mandrakizay no meny atsika fiainana mandrakizay araka ny teny hoe izao avy mba hanana ny fiainana dia fiainana tena melo Jesosy ny anjaranao dia mandray azy fa ny olona izay mandray azy ny olona izay mino azy dia manana sahady zany fiainana zany tsy andrasana ratsy izay zany fa ankehitriny efa misataka sahady zany fiainana zany tsika araka ny teny nambaran'i Jesosy hoe izay mino zanaka no manana fiainana mandrakizay izy tsy miteny hoe hanana fa hoy izy hoe manana fiainana mandrakizay tsy ny hanafaka atsika ihany natokava zany mpanjaka zany fa miamelona atsika ihany koa tsy fahavelomana vetivety fa fahavelomana maharitra tsy fahavelomana izay araorona faratsiana sy fahoriana ihany koa tsy aravelona mandrakizay tao amin'ny tany tetsika kanefa mbola hiara ny zavatra izay tsy tetsika hianjady amintsika dia tsina fa ny fahoriana maro tianytsika zany fa fiainana mandrakizay izay anjakany fahasambarana izany vidiny teny mpanjaka ty mba azahoana midy zany amin'izany fanjakana zany mba ahafahatsika mandray izany fiainana mandrakizay zany dia midy tao amin'ny fahafatesana Jesosy mba ahafahany manafaka eo amin'ny fahafatesana dia miditra tao amin'ny fahafatesana izy mba nafahana anao amin'ny fahafatesanao dia miditra tao amin'ny fahafatesanao izy nanangana anao amin'ny maty izy ka mameanao fahavelomana endreny alehibe ny fitiavany mpanjaka teny hafa mpanjaka fitiavana tsy mpatahaka ny mpanjaka ny zatoky zao izay mamono vahoaka ny azy ndraindray mitsesitra ny vahoaka mba hahavelona azy fa ity mpanjaka ty ny tena natolona ho faty mba ho famonjena ny vahoakany mpanjaka malemy fanahy ny tenin'Andriamanitra ito lazao amin'izanao zanakavavy indro mpanjakanao havoanao malemy fanahy zany mitaingina biriky dia zanaky ny biriky miasa fahavelomana izay anjakany fiadanana zany kendray ty mpanjaka ty zany mitsoa mariky ny biriky izay tengenany eto fa tamin'ny fotoan'andro rehefa misy ny ady dia mitaingina sovalo ny mpanjaka fa rehefa miadana an-tany dia mitaingina biriky ny mpanjaka Jesosy mitaingina biriky anehony fa nitondra fiadanana koanao zany natokava fiainana izay anjakany fiadanana satria vovela heloko zay fiadanana satria afika antoka no avitsika fiadanana satria manana fanampenana atsika indro mpanjakanao avo anao Jesosy tsy tonga hangorona zay mpelatanatsika fa tonga hamezy mamezy rehetra ny tsy ampy amintsika manome fitiavana koanao izy manome fiadanana koanao izy manome fiainana mandrakizay koanao izy anjaranao dia mandray izany mpanjaka be fitiavana zany tsy ny hanafaka atsika na ny hamelona atsika ihany anefa natongavany Jesosy mpanjaka fa miaro atsika amin'ny ratsy rehetra miaina amin'ny andro farany tsika izao tsy miteny hoe farandro fa andro farany andro farany izay itombon'ny farantsiana izay tsisy ary koa ny apôstôly dia lazany ako fantatrao fa avy ny andro izay anjakany farantsiana isan-karazany koa ny apôstôly ny olona ho titeny ty vola tsy manaty izay masina sisisa tsy manao resireny ary hitantsika ankehitriny zany kanefa manolomo zany farantsiny zany Jesosy afaka miaro atsika vakina tamin'ny romanina teo ny amin'ny fiambenana izay tokony ataontsika ka milazany koa ny apôstôly hoe fantatsika ny andro fa ankehitriny zao dia mora tokony foazinareo amin'ny fatoriny fa ankehitriny ny famonjenantsika dia akaiky no ny tamin'ny andro izay inotsika ary ambara fa manolomo zany dia tokony hiamana isika ka hitondra tena tsara tamin'ny andro tsy ampy lalaovany ratsy ny amin'ny famamoa ny afijangajakana ny fijejejono ny fandirana sy ny maro samihafa maro riava ny
fomba zay tarian'le ratsy atsika hiala ao amin'izany fanjakam-pahasoavana zany. Eo ny fampianaran-diso ary na dia ny mofity azy ny fitahana araka ny tenin'Andriamanitra zay nanetsika tamin'hery. Eo fahafinaretany nofo zay nitandro sain'ny Paoly apôstôly teo. Eo fitiavatena, firiariana sy ny maro samihafa ihany koa. Fantany apetraka dia ny hoe maro tena amin'izany izy ny valona sy ny fahavalonareo Paoly apôstôly dia ny fanahy ratsy ny amin'ny rivotra ataontsika ahoana ny rivotra zany. Saingy ny zava-dehibe izay nambarany tenin'Andriamanitra izay nivadiana teo dia ny filazan'ny Paoly apôstôly fa Jesosy fitafitsika. Hitafio Jesosy Kristy Tompo ary aza miay ny amin'ny nofo alateraka ny filana. Miditra amin'ny andro mangatsiaka izao ary manompo zany mba fiarovantsika ny tenantsika amin'ny atsika dia manao akanjo afanatsika. Kanefa tsy any ihany ny asan'ny fitafiana fa io ihany koa ny fiarovan'ny akanjo amin'ny zavatra hafa tahaka ny mikroba toroaka izany ihany koa ny zavatra maranitra mety anendrina vantana ny tenantsika. Tena zava-dehibe ny akanjo ny fitafiana fa Jesosy fitafiana maro atsika amin'ny ratsy rehetra. Io zany raha tiatsika ny toetra mandrakariva ao amin'ny fanjakam-pahasoavana dia mila mitafy azy. Hitafia Jesosy Kristy Tompo hoe Paoly apôstôly tsy amin'ny fotoana sasany ihany fa amin'ny fotoana rehetra. Ina ny andro satria le ratsy tsy magabozy tsy mba miala sasatra izy fa isan'andro isan'andro izy dia manatona antsika mandrakariva mitady amingana atsika. Ainao mitsotsotra maka aina io fandrina ary dia tamy izy bitsibitsika aminao. Io zany ilaina mitafy mandrakariva zany fitafiana zany. Fitafiana sarobidy fitafiana izay mandrafitra ny faratsitsika ka mahatonga atsika marina eo anatrihan'Andriamanitra. Ka na dia mpanota mahanitra aza na dia mpanota mahanitra aza ianao afaka mijoro eo anatrihan'Andriamanitra. Fitafiana maro atsika amin'ny faratsika rehetra. Fitafiana sarobidy ary tsy sandana voly zany fa atolotr'Andriamanitra maimaimpona dia tsy iza fa Jesosy le mpanjakatsika. Lazao sy zanakavavy indro mpanjakanao avo anao. Mpanjaka malemy fanahy sady mitaingina biriky dia zanaka biriky miasa. Mpanjaka mamelona anao tompo mameanao fahavelomana ary mety ny hamelomana anao dia tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra izay mamelona atsika ary tsy zany ihany fa io ihany koa tena manatitra izay horaisitsika amin'ny teny io ty ny anjaranao dia mandray zany ampinao ary miaina zany tenin'Andriamanitra zany. Fa ny olona izay mandray ny tenin'Andriamanitra dia hovelona mandrakariva izy ao amin'izany fanjakana zany. Tenin'Andriamanitra miaro atsika ka afahantsika mitoetra ao amin'ny fanjakany ary afahantsika ihany koa miaraka mandrakariva amin'ny Jesosy ilay mpanjakatsika. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra ny zanakany fanahy masina izay azy tantany indrindra ary ho azy mandrakizay. Raisy fitafiana. Ny fitiavan'Andriamanitra ray ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo ary ny firaisana fanahy masina ho amin'ny rehetra ny hatramin'izao mandrakizay. Amen. Inungera mamengakivo ande ivavaka fineboky itoriteny misalasala etony mbavaka sisambara ndegny namasilalangala matetitetiky sandahara omegna sizelany bala omena mizaniny hala. Inungera mamengakivo ande ivavaka fineboky itoriteny misalasala etony mbavaka sisambara ndegny namasilalangala matetitetiky sandahara omegna sizelany bala omena mizaniny hala. Itane vaunganina sati satani saparafara zakai sara uni sara la ituri filaza sara ituri teni da tena sara ni kristiano misanga sara simenga menga chimanga bara Jesus
Inungirama mengatingo indraidraiky sy hita eky na magnontany anazy olo na mafieky ny tongotongo misy ny raha andagnonambolo agnamboaragny ny fiangono tsy misy volagny tany toa nefa raha fandaniam-bola hitane vahognanina io sady satanisa farafara zaka isara ro misara la itory filaza sara itory teny da tena sara ny kristiany misanga sara sy megnamegna tsy magnambara jesosy tompo filaza sara Italawi dinjam lela pala tiam na
sitraka utesosio andria mansaye Ranjia mansayo Ranjia mansayo Ranjia mansayo Mifunam na mitalawam na fapanutizan Ranjia mansayo Ranjia mansayo Enuman fafakayo Ranjia mansayo Fapanuta isai Fanmarna ni fatena Ni maiti numba sitraka utesosio Ranjia mansaye Ranjia mansayo Ranjia mansayo Mifunam na mitalawam na fapanutizan Ranjia mansayo Oh mamela tesos Mamela Oh mamela tesos Mamela Mamela monya tswanai tesos Ilala windinda mlela palatiamna Kamitala windinda mlela palatiamna Mamela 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 monya tswanayo Mamela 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 monya tswanayo Mamela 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 monya tswanayo Zangaringulo no mening zanane zanani tukane zanangapire ako izange fitavane zangaringulo ako izange fitavane zangaringulo no mening zanane zanani tukane zanangapire enam etu Jemingandase, I'm nothing enough. Jemingandase, I'm nothing enough. Fengenamba adinye simme kita piche. Fengenamba adinye simme kita piche. Jemingandase, I'm nothing enough. Jemingandase, I'm nothing enough. Fengenamba adinye simme kita piche. Pengen nama adiknya simbe kita pice. Ako izange fitavane zangaringulo
akoy zagna fitiavany zagnarign'olo nomenigny zanany zanany tokagny zanagna pire akoy zagna fitiavany zagnarign'olo akoy zagna fitiavany zagnarign'olo nomenigny zanany tokagny zanagna pire enam etui Jeminganaze anafengela Jeminganaze anafengela Fengena maadinye simestita piche Fengena maadinye simestita piche Jeminganaze anafengela Jeminganaze anafengela Fengena maadinye simestita piche Fengena maadinye simestita piche Anita Susa Kamadine Anita Susa Etuye Kamekanita wige Kamekanita wige Kametani Siavanesha izarunge Siavanesha izarunge Siavanesha Runga chiruleye Mulumino nase Anafengena Siyana patapera Kamadine Anita Susa Kamadine Anita Susa Etuye Kamekanita wige Kamekanita wige Kametani Siavanesha izarunge Siavanesha izarunge Siavanesha Runga chiruleye Mulumino nase Anafengena Siyana patapera Angatunga Etuye Charité Kengeru nauna naki Nani kushari sire Sauya manege Siyangane sana Sauya manege Siyangane sana Charité Kengeru nauna naki Nani kushari sire Sauya manege Siyangane sana Sauya manege Siyangane sana Dami parku Mi corazoni Mi parto, siangane saniti mi parto, mi corazoni mi parto, siangane saniti
fatesanya farane sauya manege siyangane sana sauya manege siyangane sana amasiya sungana marera manari sarite nani pulo teraneta ya fatesanya farane sauya manege siyangane sana sauya manege siyangane sana dami parku mi dura soli dami parku siyangane saniti coraçoni dami parku se amare sareti mi coraçoni se amare sareti Salama tompoko. Faly dia faly izahay velay mampita tafika miarahaba antsika rehetra amin'izao fotoana izao. Manasanao ary izahay anjohitra amin'ny farany ety etsikay ka noho izany dia tsy misy tsara noho izao dia mametraka amin'ny fiainanao sy izay atao eo an-tanan'i Jesosy tomponao. Tananao Jesosy no ametrako ny fiainako izao Ti ukivini fu fama tukimino anokuku Tanaribu chai fufu Tiapi uvanala ni finuku Anatina nauri leti mamada Mandi tukune watananda Sonua faca Saurenua faca tina bambara Kambasa mimi enusara Sirisatasi Nakue kazi Faluza mia chamanaina Ziranu na wafifa Depuzu na mifunde Pambeni makafisi miundanasi Achamini sofer Achamine tener Sisi ya fabela fade busni Adidi wana kichare ya bako Numisi kundirozela chakanda bage Etulu ni filazata Wakati siti alan Ratuwara sine divis Etulu fate susumise Fantranya te io misakanareo Kaseto kamaduza Velumate
misy fero to milaza fa taokianao aiorina tsara ianao tosomehina ka tsy menetra nefa namara hoe tsy mba sitrako ny ratsy tikanao mahoany avazo tsara miarapana fatramizao mbola mampana isanandro misy fero to milaza fa taokianao aiorina tsara ianao tosomina ka tsy menetra nefa namara hoe tsy mba sitrako ny ratsy tikanao mahoany avazo tsara miarapana fatramizao mbola mampana Tsara
Hitako uriampanay te hanafina tuman ny fonao mara nzao fa mitoreo mavondreo Hitako uriampanay te hanafina tuman ny fonao marary zao fa mitoreo mavondreo Susi mampidai ngulo Jesusi mampifakatia Jesusi mampidai ngulo Jesusi mampifakatia Jesusi ngemalangulo sekamani Jesusi ngemalangulo
fitiavaio epianatry jesosy mana fitiavaio epianatry jesosy fitiava mahavelo fitiava mamozengenama fitiava mahavelo fitiava mamozengenama iranaza kwamina rozangare fitiava fitiava sasowangera mashaka vengetane fitiava fitiava umbe fitiava umbe fitiava iranaza kwamina rozangare fitiava fitiava sasowangera mashaka vengetane fitiava fitiava iranaza kwamina rozangare fitiava fitiava sasowangera mashaka vengetane fitiava fitiava Aizao no anontany ianao dia aoka vao tsy makivy tsy mety sasatra sika tily miasa fatratra